Befort FM manolotra anao izao. Satria tiako ianao. Nosoratan'i RS Zita. Lila. Ilay nazoto. Olo-ravaka. Ary nofy. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Satria tiako ianao. Ry anala, toa maraina be ry kala. Ndry mihitsy ary aho matory marainako. Andrefa ny fito ange izao e. Sahady ve? Hum, ary mba ampandrosoy aloha akia ny vahiny fa aza ilaozan-dry mibahana fotsiny eo ka. Ny vahiny nga? Mandroso aron'izato vahiny e. Dia ilaozy manany ihany eo indray ary fa aza miomana ihany. Ilaozako io ange ndry fa ataovy e. Eo ka kosa akia, ho any amin'ny douche vetivety ary aho e. Hum, ok ary e. Ah, izay mihitsy anie ilay halako mifanao fotoana maraina mikalaka amin'ny velona ity. Manoatra noho ireny mpivoaka alina ireny. Ary sao dia mahita voloko misaritaka io ary kalakely ity dia heverin'ny kala fa mivoaka alina. Hita fa izany mihitsy ko. Aza mihetsika mihoatra ny 2 minitra eo ange ndry e! Iny any lasa fa ataovy ihany. Adiny indray ange akia sisa ry kala dia amin'ny 8 e! Efa nanalana firy minitra izay niresahana teto? Hum, ndry no miteny mihoatra ny 2 minitra ko. Chut! Dia andeha aho izany fa eo ndry ko. Ory moa ry Enala, inona ary ity mora tezitra ity? Mbola mandamina an'ireto ange no mampijanona ahy eto e! Ndana aloha ndry miomana fa aleo ataoko ka! Dia aza milona any sao dia hamantana hatramin'ny foana eo a! Dia miteny aho. Oui chef! Eh! Vao toraky ny ondana eo ndry vao mahay mipetraka a! Aleo amin'izay aho hihetsika teto fa sao dia ho simba ny hatezerana eo beauté ndry mahafatifaty kely io ka! Dia aza ela hoa ry Miora a! Ha! Jereo moa izany tetsigaran-kalanina iny. Efa tenenina mbola manao ihany. Mahafiloha izany Rasipa ka. Dry. Aiza kosa ny telefaonina maneno izany? Miora! Miora! Misy miantso ange ny telefaonina ndry e! Ah! Tapaka ary ilay iziko. Hum, niantso angaha ndry teo? Ie, naneno io telefaonina ndry io. Hay, avelao aloha fa jereko ihany rehefa avy eo e. Oay merci kia andry e! Milamina be ny trano, zay nge ny tsy hafozako an'ity namako ity e! Fa ahoana akia ry Mira? Fa angaha ndry ity mbola mifoka sigara foana? Humm, tsindraindray. O ry Miora! Eny akia, efa miezaka aho. Ary andao amin'izay ry f'efa vita e! Nary. Ah, Miora. Fa nga dia maika be e? Izany hoe misy olona andrasako atsy ambany atsy dia saika hamonjy an'izay aloha. Tsy sakafo? Rehefa miverina avy any angamba. Miandry anao aho izany ko. Aleo indray rahampitso Miora sao dia tara eo ndry e. Mbola tsy fantatra mantsy ny antony ilan'ilay olona ahy. Miandry foana ako. Iza koa no hisakafo ry ireo? Humm, aza ela fotsiny ka. Miora koa. Andana aloha androany fotsiny e. Rahampitso isika miara-misakafo foana. Humm, vehivavy sa lehilahy ilay olona? Vehivavy. Izay aloha fa lasa vetivety aho. Tena miala tsiny be da be aky e. Eh, misakafo irery indray izany ko. Nanahoana akia le asa nijeren-dry imaly? Tsy voaray ary Dada a! Zany ve anaka? Nefa aza matahotra Dada fa tsy maintsy mahita aho mandra-pahatonga ny faran'ny volana e! Sady ataoko daholo aloha izay mifanojo amiko any. Eny e, tandremo fotsiny fakam-panahy anaka, sao dia entin'ny tsy fisiana loatra ka hanaonao foana sanatria a! Hum, aza manany amiko izany Dada. Ny tsy mifaritra antsika velively ange no ataoko fahalemena handresy ny herim-poko e! Inoako fa mba mahafa-po an'ny olona ihany ireny fahaizana sy traikefa mba noratoviko ireny fa tsy sanatria ny vatana na ny sain-dratsy akory no ampiasaina manoloana an'izany. Matoky ny fahendrenao aho anaka. Aza sasatra ny manankina ny fiainana amin'Izy Tompo fa Izy irery no afaka mibaiko ny rehetra. Eny re ry Dada a! Fa tsy maninona intsony ve ilay tongotr'i Dada nioritra iny amin'izao? Oh, an ka! Efa tsy dia maninona intsony. Efa mba mihena ihany koa ary ity ny fivotosanako. Hay kosa! Tsara be izany. Ndao amin'izay ary hisakafo e! Lasa varian-dresaka teto indray tsika mianaka ko angatsiaka eo. Ka mba manararaotra amin'ny maha eo an-dry ange aloha e. Hay moa. Mahafinaritra kosa aty aminareo a! Malalaka tsara sady mangingina. Izany e! Efa teo saika tsy handeha e! Ka mbola nisy an'ilay fotoana saika hovonjeko ange hoa e! Ena kofy ianao mihitsy no efa nalainako. Hum! Inona ary hono ny arosan'Andriamatoa Nahary e? Ndry koa. Aza misahirana akia fa aoka izao a! Ka moa dia izaho no misahirana fa ianao e! Za nge efa ato an-trano e! Ianao izao no nisahirana nakaty na dia saika tsy handeha aza teo. Aoka hoa izao. Hum kosa e! Ny zavatra efa ao nge izany e! Miandry ny safidinao fotsiny dia tonga eo. Vao izao kosa ve Nahary no miditra ny tranoko dia hofahanako resaka fotsiny e! Ah, izay vao homanao ary atao e! Ny safidinao no manko. Tena miaiky anao aho raha hilaza zavatra. Ah, ranom-boankazo ary atao e! Izay karazany misy eo mety amiko daholo. Efa laniko tsianjery ny tianao raha vao resaka ranom-boankazo ka. Izany ve? Vetivety ary e! Soa ihany fa tsy dia lavitra a! Ka mazotoa ary. Nasiako gateau kely ihany na dia tsy tao amin'ny commande-nao aza. Misaotra betsaka fa afa-po avy hatrany aho ka. Na ny fahasahirananao aza ange dia efa zava-dehibe e! Tsy dia mahafinaritra ny mahita ny fihafahafanao ka. Ataovy ohatran'ireny misakafo any amin'ny resto ireny ihany re e! Za angaha moa ry Miora dia mihafahafa? Manavao trano fotsiny angamba. Mba zay ahay. Tsangano ary ny vera e! Mila velona anie ny fihavanantsika. Eny ary. Mipetra-drery moa izany Miora ato? Humm, hay moa herim-po very maina fotsiny ireny resako nandritra ny fisakafoanantsika tany am-piasana ireny e! Aiza kosa e! Mihaino foana aho fa mba manamafy fotsiny fa Zao aho vao mahita masoko. Raha zay angaha dia misinda ny hatezerako ko. Tsy manina ary fa averiko indray e. Miora dia mipetra-drery any Antsirabe ny ray aman-dreniny. Ny ankamaroan'ny fianakaviany moa izany e. Izany hoe avy any no nipoirany. Mazava tsara. Misaotra anao. Ah, dia mba anjaranao koa izao. Iza marina moa Andriamatoa Andrianantenaina Miarotiana Nahary? Za ve? Antsoin'ny besinimaro hoe Nahary. Efa tsy hitako intsony akia izay atao ry Miora a! Mampalahelo anah dada miara-mihafa amiko io, nefa ny tenany ary efa marary iny. Ny mahita azy atosika amin'iny seza misy kodiarana iny aza akia efa mahaontsa ny foko eriko. Indray! Mampalahelo tokoa akia izany ka! Ilay olona ao am-piasana ireny koa ange dia tsy mba zatra loatra e! Feno e, aleo aloha hiresaka amin'ilay be aina dia hita eo. Misaotra akia na dia izany aza. Ah, misy namako izay tokoa akia, kay associé ao. Ok aloha fa resako izy raha vao mihaona izay rahampitso. Oay e, misy olona akia izany mandondona izany e. Iza koa ary izany? Vetivety aloha akia. Ah, Nary? Manampoka be ve? Manao ahoana ianao? Manao ahoana? Mandroso? Ary saro-pisaina ianao an? Fa angaha miresaka ahy ianao? Ah, hay misy vahiny ato. Manao ahoana ianao ramatoa kely? Salama tompoko. Mazoto toerana ary ianao e. Misaotra anao. Aza manontany an'eritreritra fa ho valiako avy hatrany e. Izy ny Rianala, namako tena namako efa hatrany amin'ny lycée. Dia izy koa akia ny Nahary Rianala, namana sady mpiara-miasa. Hay! Faly mahafantatra an'i Monsieur Nahary aho izany. Misaotra akia, za koa torak'izany. Iza ingahy akia ilay olona noteneniko an-dry e? Hay kosa! Azo lazaina ho tsara vintana ihany aho izany ko. Fa misy inona moa? Humm, izao letsy a! Manana olana kely ito namako ito. Tsy mety mahita asa foana izy. Izay roa vavy niara-nanao entretien tao amin'ny orinasa nefa nampalahelo fa tsy voaray izy. Dia nieritreritra aho hoe sao dia mba afaka manampy azy ialahy? Ah, zao e. Manomana dossier ianao an. Izany hoe CV sy demande sy ny sisa izany e. Raha ny ao am-piasana mbola ho lava ny dinika fa ny haingana indrindra angamba dia misy namako izay afaka hiresahako tsara. Dia izy no omeko ny dossier-nao. Tsy maninona? Euh, tsy maninona mihitsy ka. Mankasitraka sahady tompoko. Fa tsy hoe manampy anao aho dia mila tompoina fatratra. Nama mur ianao. Tiako raha mba mitovy amin'izay koa ny ifandraisantsika. Hijery an'ilay lasopy vetivety aho aloha ry zareo a! Eny ary akia a! Manaiky ve ry Anala? Manaiky ary aho e! Raiso ary ny tanako ho marika fa mpinamana isika manomboka amin'izao ora izao e! Eny azoko. Dia tokony azon'ny numéro anao koa aho izany e! Andraso ary e! Ity raiso. Hum, mira ny endrika ange izany zanako izany e! Mba antsiky ny vintana kely ry dada a! Ah! Andao mihitsy aloha ianao ho entiko haka rivotra kely e! Fa dia nisy inona loatra hono tany e? Nifanojo tamin'ilay vinantoko amin'izay angaha hono? Dada koa! Tsisy idiran'izany re ry dada a! Fa sao dia hijaly koa ange dada raha manambady sahady aho e! Fa aleo mihitsy aloha hahita asa tsara ka! Ho loza mantsy raha sanatria ka olona tsy hahazaka ny kileman'i dada akory izay ho vadiko eo. Anaka, Aza atao hanakana ny hoavinao ny fisiako e! Ny ahy ange efa ho vita e! Humm, tsy kosa ry dada a! Na malemy toy izao azy dada ankehitriny a, dia dada no naha toy izao ahy. Sady efa nahavita ny adidy tamiko ianao ka anjarako indray izao ny mamaly babena aminao. Ny tsy fidiny ho an'i Neny aza no nandao antsika ka tsy mba nisitraka an'izany akoriko. Izay itoerako dia misy an'i dada foana fa aza matahotra e! Misaotra sombineko a! Efa ela ny sambatra sy tretrika manana zaza hendry otranao. Misaotra akia. Fa lazao amin'izay aloha ty vaovao e! Hay moa mbola nisy an'izay e! Izao ary e! Hitan'i Dada, nisy mpiara-miasa amin'i Miora izay aho, mana-namana azo niangaviana hampiditra hiasa ao aminy hono. Izany ve anaka? Ie e! Nasainy nanomana antontan-taratasy tokony ilaina amin'ny fangatahan'asa fotsiny aho dia miandry antso avy aminy hono fa ohatran'ny hoe mbola hiresaka amin'ilay olona aloha izy. Oh! Vaovao tsara kosa izany ko! Enga anie ka mba handray anao izany olona izany. Enga anie ry Dada. Mampalahelo ahy mihitsy mantsy ny mahita anao mipopopopy tsy mahapetraka trano isan'andro io anie e! Raha mikiry ange ry Dada tsy very maina izany ny ezaka e! Marina izany. Fa le Miora namanao iny hoa toa elaela mihitsy izy zao no tsy mba nandalo e! Mety sahirana amin'ny asany izy. Hay! Efa niverina niasa sahady? Ie, ny tapa-bolana fotsiny no congé nalainiko. Ao fa asaiko mamangy an'i Dada ihany izy raha vao manam-potoana hono. Hum! Dia tsotra izy iny ka. Mahavatra ny vimbina fanomezana kely ho ahy foana isaky izay mamangy ahy aty. Ka izay roa ange ry Dada efa mifampitondra ohatran'ny mpirahavavy mihitsy e! Dia mba mandray anao ho ray aman-dreny koa izy. Fa ahoana marina iny naman-dry iny ry Miora? Ry anala ve? Fa ahoana amin'ny ahoana e? Efa manambady sa efa nisy fofony? Firy ny zanany raha misy? Ny fiainany manokana amin'ny ankapobeny no tiako ho fantatra raha tsy mampaninona e. Maka renseignement. Ka tsy afenina aloha fa ohatran'ny mahafinaritra ahy sady izy e. Eny e, tsotra koa izy, mahasarika ifandraisana. Fa nga nareo efa mifanerasera be zao? Hum, mbola tsy niresaka taminy mihitsy ankoatran'le tany aminareo iny. Moa za koa omaly vao afaka niresaka mivantana tamin'i Tovo momba an'le asa. Dia izay aho vao nampandre azy an'ilay vaovaoko. Dia nanahoana? Tokony ho voaray ihany izy e. Efa niangaviako ihany aloha lery mba handray azy e. Fa asa, nasainy nampanatitra dossier fotsiny aho aloha. Hay kosa, mety mba misy antenaina ihany kosa raha izany ka. Fa valiako amin'izay aloha ilay fanontanianao teo e. Ry Anala dia mbola tsy manambady no tsy manana fofombady. Izay aloha no fahafantarako azy an! Fa izay any ambadika any tsy hitako ary tsy fantatro. Tsy mbola niteraka ihany koa izy. Hay kosa! Efa zava-dehibe izay ka! Misaotra betsaka. Ary andao amin'izay fa efa lany ireto ny sakafo ka! Andao ary e! Sady mitombo dimy minitra noho ny lanintsika isan'andro izy izany. K'enao ihany no be resaka io ko! Aa, ny sakafo kosa angamba no sarotra telina andro amiko. Satria nitaintainan'i Rianala hoe efa manambady na voafofo izato Andriamatoa Nary. Aoka kosa akia fa manjary vakian-dry fotsiny ny ato am-poko a. Allô? Salama tompoko ô! Manao mademoiselle Rianala? Nary any akia? Hay! Manahoana Nahary? Vaovao? Tena miala tsiny kia fa zao fa afaka miantso a! Somary sahirankirana dia omaly aho vao tafaresaka tamin'ilay olona. Aa tsy maninona mihitsy ka! Efa vita omana ny dossier anao? Ie, efa voaomako ato daholo. Hay kosa! Ka raha mety an'i Rianala dia tongava aty am-piasana rahampitso amin'ny 10 dia ateriko any ianao e! Mety izay? Oh, oay! Mety mihitsy ka! Misaotra anao! Dia aza adino ilay antontan-taratasy an! Aza matahotra ka! Mankasitraka be dia be Nahary a! Dia ahoana raha tsy voaray? Aloha loatra mantsy izany fisaoranao izany. Saingy tsy mahafaty antoka ko! Efa zava-dehibe ny fikarakarana. Ekena ary e! Tsy misy fisaorana. Ankoatr'izay, inona no azo ifampizarana? Tsy dia misy fa miaina anaty tebiteby kely fotsiny noho ny fiandrasana ny antsonao ko. Nefa dia navelako nitebiteby maharitra. Tena miala tsiny akia. Hay, ianao koa izany, tsisy tsiny re a! Ny aty amiko koa nge ny vaovao betsaka e! Fa tsy ary ho vita telefaonina daholo e! Hum, avelako eo aloha ianao fa handray olona vetivety aho an! Eny ary e! Dia mbola mamerina ny fisaorana re a! Misaotra ny antso koa! Mazotoa ry Anala! Mazotoa koa Nahary! Ah! Misaotra an'Andriamanitra izany! Mino aho fa matoa nanafatra ny momba toy izany iny olona iny dia misy fanantenana kely ny havoaray ahy hiasa. Tompo ô! Mba valio ny hetahetako. Amen. Nahary, fa ho aiza manidy birao amin'izao ora izao? Nga hisakafo sahady? Vao amin'ny 10 ange izao e! Hum, miandry an'i Rianala fa androany ilay fotoana hanaterako azy any amin'ny Tovo. Hay moa! Mety tsy ho tafaverina eo intsony aho an! Dia tsisy hanatitra indray aho izany ko! Androany fotsiny akia an! Tia ny frais an-dry dia mandehana taxi. Misaotra. Miora. Manahoana nareo? Manahoana akia? Tsy hita mihitsy kala an! Somary bebe atao akia dia tsy nahatsidika firy aloha. Ao fa mandalo any amin-dry ihany aho raha vao malalaka. Hay! Ilaozanay ary Miora fa amin'ny 10:30 mantsy ilay fotoana e! Eny ary e, mazotoa nareo. Misaotra akia a! Mazotoa koa ndry! Veloma! Veloma akia ry Anala! Ary ndry tena ara-potoana be a! Ka tokony ho zaiko. Ny tokony izy aza tokony ho tonga alohan'ny fotoana mihitsy aho saingy noho ny any an-trano dia tsy afaka nanao an'izany. Mekara ary e! Tena azo alain-tahaka kosa ny mpiasa ohatran-dry ko. Toa anao ihany ko. Fa ahoana? Ka ianao tokony handrasana indray ary ny andry ako. Ka normal be nge izany e! Za miandry fotsiny ko. Saingy manaja fotoana. Ka satria miandry anjely. Anjely angaha? Fa tsy latsaka tany kosa e! Hay! Tonga sady ity isika. Ry anala a! Fa manino ndry? Tsy izany ry Nahary fa matahotra fotsiny aho. Matahotra? Efa nanantena mafy ery izao Dada fa ho voaray hiasa ato aho. Aza matahotra fa hanao izay ho afako aho hahatafidirana an-dry ato e. Eny fa na dia tsy ato aza tsy maninona. Misaotra indrindra re ry Nahary a. Dada! Voaray aho! Voaray miasa aho! Izany ve anaka? Eny! Tena faly be aho! Hum, dia arahabaina izany. Dia ilay olona noteneninao ihany ve no nahatafiditra anao? Ie! Nahary! Tsotra be izy ry Dada! Misaotra azy marina. Tena Haverina amin'izay angaha misoloho fikarakara an'i Dada? Dia tokony hiverina any amin'ny dokotera indray koa Dada satria ny karama dia mahazo vola. Ry anala a! Mbola vao hanomboka hiasa ange ianao anaka e! Aa ka tsy ho araka indray miainga kosa izany fa izay tena ilaina aloha tanterahana e! Dada kosa e! Dia rehefa vonona tsara re dia mankany amin'ny dokotera ihany tsika e! Sady za koa nge efa tsy dia maninona tsony e! Eny ary raha izay no fantatro dada fa metiko. Fa tolakandro ihany ange ry dada e dia hiresaka amin'ny solofo e! Amin'ny latsinainy mantsy aho no efa manomboka handray an'ilay asa ka tokony ho tonga koa izy amin'izay. Avelako vetivety aloha dada fa hikarakara ny sakafontsika a! Mademoiselle Rianala. Bonjour ndry. Mandroso. Manana ndry mihitsy ny tranoko a. Izay izany no mahatonga azy midongy tsy mety alamina ohatran'izao ko. Angamba. Mila tsy arako intsony ky ny fampirimana azy indraindray noho ny asako a. Fa angaha dia miditra maraina be sy mirava tara foana ndry e? Reraka loatra indraindray rehefa mody hariva dia lasa matory maraina e. Ah, dia ohatran'izao foana izany ny tranon-dry isan'andro? Indraindray ihany ange ho ahy e. Ndry mihitsy no malchance fa sendra azy nikorontana foana ko. Dia mba ampandefero amin'izay izany io torimaso be io ko. Ao ary ndry aloha handaminako azy e. Raha misy vahiny tonga tampoka angamba akia amin'izao dia angamba dia asa fotsiny ka. Soa ihany fa mba ndry. Avelao fa ataoko ihany io rehefa avy eo e. Teo ary raha tsy vitako ataoko ny ataoko. Miksa ndry aloha e. Zao mihitsy ilay tsy afozako ndry e. Tokony ho tonga aty foana ndry isan'andro dia mba milamina foana ny tranoko. E, vao toraky ny ondana eo indray vao mangina io vavy io a. Ndry nefa ka mivelona any. Vao mangina ahy e. Fa Miora? Mikorontana be ky ny lohako omaly dia nifoka kely aho. Raha ihany ange io e. Eny e, miteny foana moa za ko. Sady tsara ho an'ny fahasalaman-dry ange hoa io sigara io e. Eny tompoko. Dia avia aloha ety akaikiko ety fa vita ireto e. Avia ange ndry e. Zay e. Tiako be moa ndry ô. Misaotra akia ry Miora a. Fa misaotra amin'inona? Za ary no tokony hisaotra an-dry fa milamina ny tranoko ko. Aa, za no tokony hisaotra an-dry. Misaotra a. Misy ianala. Ka voaray hiasa ange za e. Tafiditra amin'ilay orinasan'ny namana Nahary aho. Noho ndry ange ny kin nahatonga an'izany e. Misaotra akia a. Tafiditra ndry? Eny hoa. Oay, faly koa kia ary efa faly ndry a. Izany ange no mampinamana e. Mifanampy amin'ny azo ifanampiana. Dia oviana akia nanomboka hiasa? Amin'ny latsinainy. Mampalahelo fotsiny izao dia tsy dia hifankahita matetika loatra intsony tsika ko. Mifanalavitra ny toeram-piasana. Hum, mandalo foana aho rehefa malalaka fa aza malahelo amin'izany ndry. Rehefa mba manana crédit koa dia mba mandefa message na miantso an-dry ihany. Misaotra betsaka Nary a. Fa misaotra amin'ny inona ary ty Miora? Ze sakafo kely ty ve? Tsy izay ihany ka, efa tafaresaka tamin-dry Anala aho. Faly be izy fa tafiditra soa aman-tsara. Hay moa, tsy misy isaorana ary e. Ireny ny zavatra mba azoko atao ka. Fa hono tokoa ary Miora? Misy fanontaniana adaladalako izay ity fa aza atao hampiomehy na hampatezitra a! Tsy hamaly aho izany sao dia ho lasa adaladala ohatran'ilay fanontaniana koa ka! Sa ilay mpametraka no manahaka? Ilay fanontaniana ihany angamba ka! K'inona ary hono izato fanontanian'Andriamatoa Nahary e? Ah, fa hono aky, ry Anala iny ve efa mba manana olon-tiana? Humm, efa manambady, fofombady, olon-tianao indray izao izany. Humm, sa ve ka hitady tambiny ianao e? Aa, sanatria izany ry Miora a! Tsy misy miankina tamin'izay nataoko taminy ny resatsika eto, fa mba fitia te hahalala fotsiny ny ahy. Mahafinaritra anao izy? Tsy azo lavina. Ry anala, efa 2 taona latsaka izay nisarahany tamin'izay bandy niaraka taminy izay. Taorian'izay, hum, mbola tsy niresaka tamiko momba ny fiainam-pitiavany intsony izy. Tsy haiko na mbola tsy nolazainy fa raha ny fahafantarako azy aloha dia mbola tsisy e. Tsy mampaninona ndry nefa raha mba za no zôdà-ndry aminy. Mahaverivery ny fisainako mantsy ny nahafantarako azy e. Nampiotana ny foko ny fifanojoan'ny masonay. Eny fa na dia tamin'ilay segondra voalohany aza. Sao dia heverinao farihana lasady ary ka hitanisanao an'izany eto? Milaza amin-dry ny zava-misy sy niainako momba azy fotsiny aho ka. Ka ahoana? Avelan-dry hoa ve za mba mitsiriritra ho zôdà-ndry? Nahoana moa? Raha mitovy ny fidoboky ny fonareo, inona ny olana? Ao fa mba za zany ny antoka ny sakafontsika rahampitso. Hum, tokony mba isan'andro mihitsy efa manangasango soda ihany ko. Mandeha tsara ny asa? Ie, mandehandeha ihany. Fa ahoana ny hoe mandehandeha? Fa angaha misy olana? Misaotra ry se a! Ao akia, ao ataovy. Mazotoa an! Misaotra, mazotoa koa ianao. Ary ianao ity saro-kenatra a! Jereo, mafy kely hatramin'ny takolany. Oka re! Ao ary fa tsy hampanompo ny fijeriko aminao intsony aho e! Le izy koa ange manintona dia tsy haiko hatramin'ny baikon'ny masoko e! Jere! Aa! Tena aleo ahondroko mihitsy ny lohako ka! Dia aza atao hanapaka ny fahazotoman-dry izany. Mahita atao? Dia maninona amin'izay ilay asa? Angaha tena manahirana be? Noho ny tsy fahazarana ihany angamba ka. Fa ny lehibe tsy maninona? Hum, izy ara tsotra be ko. Fa somary manao didy jadona izay ihany lery iny e. Fa raha sendra hoe tafahoatra dia afaka miresaka amiko ihany ry. Humm, tsy olana ny momba an'izany ka. Ry Anala, afaka mibanjina an-dry amin'izay ve aho? Ka efa lany sahady ireto ny sakafoko. Fa za nga moa manasazy anao e? Ny famenaran-driko. Ry Anala, mifona akia. Tsy azoko. Fa nanao inona ianao? Nitrisy aho. Nitrisy? Nanao fanadihadiana mangina momba an-dry aho e. Andriakako. Dia iza hono ny olona natoninao ka mahafantatra tsara ny momba ahy ka? Miora. Efa fantatro mihitsy. Dia inona izany ny hifonana amin'izany? Nga izany fady? Eny e, fa fantatro hoe tsy nety ilay izy. Nisy fanontaniana iray manko momba anao nanitikitika mafy ny hahalala azy. Saingy enga anie mba ho marina izay efa reko. Fa inona hono izany ry Nahary? Ry Anala ve efa manana olon-tiana? Dia hoy ny valiny azoko hoe angamba tsia. Ok re sao dia ho tapaka eto ny tsinaiko marina mafy. Tandremo fa vao teo ange za mivoky e. Fa toa imezanao fotsiny e. Ka le paozy fihetsiko eo mampime ahy. Aleo ary fa ajaniko e. Azafady re ry Nahary a. Ry Anala. Efa ela ange aho no namakafaka ny mety ho dikany sy ny fintiny e. Tsapako tamin'ilay segondra nampidoboka ny foko vao nifanena voalohany tamin'ny endrikao izany. Ry Anala, angamba eny e, tia anao aho, tena tia anao. Nahary, ka. Aa ka. Tiako ho fantatrao fotsiny fa zay ny ato am-poko. Aza mihevitra mihitsy fa nanampy anao aho dia nila tambiny. Tena sanatria izany. Efa niforona talohan'izany rehetra izany ka na nisy na tsy nisy ireny an! Mino aho fa nisy ihany. Nahary a! Azafady aloha vetivety fa maneno ny telefaoniko. Allô? Salama tompoko ô! An? Izany ve tompoko? Eny ary e! Ho avy aho! Ry Anala, fa misy inona? Miala tsiny ry Nahary a! Tsy maintsy mandeha aho fa tsy tsara indray Dada. Azafady indrindra a! Mandra-pihaona! Efa nanao ahoana izay Dada? Efa tsy dia maninona intsony anaka. Mba afaka omenao rano kely ve aloha azafady? Ndraso ary e. Ao, ao miarena kely a. Ity ny ranon'i Dada. Zay. Misaotra anaka. Ary fa nga tsy niasa ianao? Sabotsy androany ka. Nihaona tamin'i Nahary fotsiny nampivoaka teo iny. Dia maka aina tsara aloha Dada fa mbola tsy ao mihitsy ange Dada izany e. Ao ambadika eo ihany solofo raha misy ilan'i Dada a. Hividy an'ireto fanafody ireto any amin'ny farmasia vetivety aloha aho. Misy zavatra tian'i Dada hohanina ve? Aoka izao fa mbola mihidy mihitsy izany vavoniko izany ka. Eny ary e. Andeha vetivety ary aloha a. Solofo a! Mba jerijereo ange Dada fa ho any amin'ny farmasia hividy fanafody vetivety aho e. Mbola mitohy ihany nga? Androany aloha. Nga efa mpizoda tsika. Ilana ny fanampian-dry ny fahatanterahan'izany. Dia vidin'ny fanampiako izany ireto sakafo ireto? Aa, tsy dia izany loatra ka. Entiko hanombohan-dresaka fotsiny ireo. K'inona indray ary no nanampiana an'Andriamatoa Nahary e? Mamaly ny fanontaniana ihany ka. Apetraho ary e! Tena mino ve ndry fa tsy manana olon-tiany ry Anala? Manaraka. Inona ny zavatra tena tiany? Fanomezana io. Manaraka. Re ihany ka. Ay, valim-panontaniana voalohany ary e. Angamba tsy dia mandiso ahy ny fihevitro. Ilay fanontaniana faharoa no somary manahirakirana ihany. Ry Anala mantsy tsy dia tia vidim-pankasitrahana. Ny tiako lazaina, tsy dia tia ny ankasitrahana na hanehoana fitiavana amin'ny alalan'ny fanomezana. Na izay ry vavy aza ange mbola tsy ary nifanao an'izany hatramin'izay e. Izany ve? Dia tsy hitako izay havaly anao amin'ilay izy. Ka raha reny sendra miara-miantsena ireny nareo, inona ny zavatra tsy adino ny manontany na ny manopy maso azy? Inona moa izany e? Betsaka loatra koa ange dia tsy dia arako intsony ilay tena tiany e. Ah! Bracelet! Ie, bracelet ny zavatra iriny foana isak'izay miara-miantsena izay. Hay! Misaotra anao ary e. Mbola afaka mamaly fanontaniana raha toa ka mbola ampianao ilay sakafo. Raha mbola te hihinana ianao dia afaka manampy foana ka. Laingako izany e, sao dia tsy aleo hitsangana eto aho ny farany. Misaotra fa tena voky ka. Efa niresaka i Ndry Nahary? Niresaka? Hum! Dia tsy nihaona akia izay tato ho ato a, na tamin'ny telefaonina aza. Hum, tia an-dry izy. Efa nambarany tamiko izany. Dia efa namaly azy ndry? Hum! Mbola tsy nihaona hoa izay tao aorianan'izay. Izaho koa akia mbola sahirana tamin'ny fikarakarana an'i Dada narary eo io dia tsy mbola nanatsidi-tsaina tamin'izany aloha. Eny hoa akia fa nanahoana tokoa moa izay ny fahasalamany e? Tena feno foana ange ny fandaharam-potoanako dia tsy tafandalo intsony aho e! Afa-tsy ireny teny amin'ny hopitaly ireny ihany. Humm, efa tsy maninona akia izy fa misaotra a! Efa mba manomboka misakafo ary izy izao ko! Hay kosa! Eny hoa dia ahoana ilay resaka nahary teo? Nanahoana ny fihetseham-pon-dry nanoloana ny teniny? Humm, fahatsapan-dry azy e! Humm. Humm, ohatran'ny hanaiky ny namako a! Fa mialohan'izany aloha ity misy hafatra kely e! Hafatra kely? Fa hafatra inona akia? Andraso. Ity. Fa inona akia ity? Araka ny endriny ivelany aoko. Fanomezana iny. An? Avy taiza? Tany amin'i Nahary, ho an-dry ony. Izany ve? Ah! Misaotra azy akia a! Dia misaotra an-dry koa nitondra azy. Aza misaotra fotsiny moa fa mba sokafy raha mahita e! Ndraso tokoa ary e! Oay ô! Inona akia? Bracelet! Waouh! Tiako be akia! Ary ilay nanolotra azy? Ndry koa! Ry anala, tena andosiranao fatratra ery aho. Tena miala tsiny aho ry Nahary fa. Fa tsy te hahita ny tavako intsony ianao? Satria namboraka ny diarin'ny foko taminao aho izany dia izay no hitanao fa handavana azy e? Ka tsy. Ry anala, angamba niraisinao ho fahavalo sahady aho. Sanatria ve dia iny teniko iny no nataonao antsy hanapahana ny fifandraisantsika? Tsia kosa ry Nahary a! Meteza ange ianao hihaino ahy azafady e! Aa! Tsy dia ny fankasitrahanao ny fangatahako no nampalahelo ahy fa nanovanao tanteraka ny lokon'ny fifandraisantsika. Vao mainka mahaory ahy izany ry Anala. Aza andosirana re aho raha miteny an'ireny e! Tena ifonako. Aza atao an'ireny intsony aho. Tahian'Andriamanitra ianao. Nahary a! Mifona akia. Nahary hoa! Avelao kosa aloha za mba hiteny e! Eny e! Efa fantatro ny zavatra ambaranao na dia ataonao ankolaka aza. Tiako anefa raha mba mamerina ny fandinihanao ianao mialohan'izany. Hanodina na dia ao anatin'ny segondra iray monja aza. Miandry ny fanapahan-kevitrao foana aho. Ary mitepo anao foana io foko io. Velomy ry anala. Nahary! Andraso aloha e! Tsy azoko mihitsy. Efa fantany ve ny saika hambarako e? Nahary, fa maninona ianao e? Tsy vao izao mihitsy aho nahatsikaritra an'izany fa ninia tsy nanontany aho aloha. Hay moa ka mbola mitohy ihany. Nahary hoa! Ah, ahoana hoy ndry? Izao moa dia mbola avelanareo miteny irery indray saiko. Azafady akia, tena misavovona be ny lohako. Inona hoy ndry teo? Fa misy inona hoa? Tena tsy fantatro ry Miora, tsy mbola nanao toy izao mihitsy hatramin'ny nahalalako fitiavana. Ry anala le olana? Tsy zakako sahady ny ataony amiko. Fa efa nihaona ve aloha nareo taorian'ilay fanomezana e? Tsy te hihaona amiko intsony ny fahatsapako ny fihetsiny. Tsy haiko fa toa mampahory fatratra ahy izany. Mampatezitra ahy mihitsy angamba e. Fantatro fa tsy mety ilay izy saingy tsy haiko intsony ny mibaiko ny fihetseham-poko. Ndry, fa angaha aloha nandratra anao ny valin-teniny? Angamba. Efa intelo izy no niangaviako hiresaka fa nandositra foana. Ny hanaovany an'izany nefa vao mainka ohatran'ny maharomotra ahy te hihaona aminy. Mahaliana te hahita ny endriny foana. Ka ahoana ihany ny ahafantaranao ny fandavany nefa nareo izany tsy niresaka akory? Hitan-dry, nifanena izahay omaly. Nandrasako teny amin'ny toeram-piasana moa izany izy e. Dia naborako taminy daholo izay rehetra tao an-tsaiko. Tsy haiko fa nataoko araka izay filaharany tao fotsiny na nandratra izany na nampalahelo. Vita izay dia namonjy ny fiarako aho. Tsy te hihaino izay fanoherany ahy intsony aho. Ianao koa izany. Naninona kosa aloha raha mba ninoana izay saika nolazainy ka? Ka tsy fantatro aho fa nentim-po fotsiny aho. Tsy nahay nibaiko ny saiko intsony aho. Ny tanjoko fotsiny dia ny hampita aminy fa tsy hay fefena tsy hitia azy ny foko na dia tsy sitrany aza. Toa nanampy ny fahoriako koa ny tsy fahitako an'ilay fanomezana teny amin'ny hato-tanany nefa nahoana moa no tsy naveriny raha hoe tsy sitrany? Angamba misy dikany izany. Midika ho singam-pitia ve? Angamba. Tsy mino an'izany aho ry Miora. Tsy mino an'izany intsony aho. Na dia manana fanantenana kely aza aho tamin'ny voalohany dia hofafan'ireo fihetsika sy ny fijeriny izany ankehitriny. Angamba nivadika ho fankahalana mihitsy. Nahary a! Hay ianao ity sarim-bavy be e! Maninona ianao no dia mora kivy sy mora resy toy izao ka? Valala aza ange tsy azo raha tsy andriana ilika e! Maika fa fo! Izao an! Namako ry Anala. Fantatro tsara izy. Izao atonona re dia ho fantatrao ny mba tena fihetseham-pony e! Sarim-bavy? Raha ny foko ny sarim-bavy ry Miora manoloana azy dia tsy laviko izany e! Nefa taloha tsy mba mpanao an'izao. Satria izao vao tena tojo ilay nahatona azy ny fonao. Fa aza baikoina io fo fotsiny aloha ianao na dia izany aza e! Ampiasao ihany koa ny saina hahaizana mandanjalanja. Rianala. Manao inona ary? Fa manao inona eto ianao raha tsy mahadiso? Miandry anao aho fa misy resaka kely raha tsy mampaninona. Ka maninona raha tonga dia mankany amin'ny birao fa tsy mamiza tena mijijirika eto fotsiny ka? Ka ilay resaka tsy dia tiako atao any anaty birao loatra ka. Afaka mihaino ahy ve ianao? Ndao ary hanantona toerana mba azo ipetrahana fa aiza moa dia hitsangana eto fotsiny e. Tsy maninona fa na eto aza ange mety e. Tsy lavitra ange fa etsy fotsiny e. Ndao. Mandraisa ary toerana e. Inona no ataonao? Angamba aoka amin'izao fa misaotra e. Jus iray azafady. Mihaino anao ary aho. Angamba ry Nary tsy ataoko lava ny resaka. Tonga hanatitra ny fanomezanao. Ndraso. Ity ilay izy. Mankasitraka na dia izany aza. Miala tsiny aho fa tsy afaka hitazona azy. Fa. Aleo tonga dia tsoriko ny marina ry Nahary a! Tsy afaka handray ny fitiavanao aho. Izay fa. Ry Anala. Miangavy anao aho mba hamela ny tanako azafady. Ry Anala, fa dia naninona loatra no ankalainao fatratra ohatran'izao e? Efa foko anao iny ka na tsy hanaiky ny hetahetam-poko aza ianao, hafaliana ho ahy foana ny fihazonanao azy. Tsy dia ilaiko ilay izy ny tena marina e! Azony tsara any aminao any ihany. Fa inona loatra re ny fotana mahafaty vitako e? Aa! Mba avotsory ny tanako andehanako Nahary azafady a! Ry Anala, aza dia raisinao ho fahavalo aho, mba ekeo izay fangaviako izay. Ry Anala moa e! Mba mahalala menatr'olona fa tsy Andriamanitra ny andolianao ohatran'izao. Mitsangana ianao teo ry Nahary a! Allô? Ho avy a! Izay fa veloma. Ry Anala! Ry Anala! Dada! Ny zanako. Mifona Dada, mifona. Fa tamin'ny fomba ahoana no nahitanao taty anaka? Tantara lava be izany fa mbola hosavaiko amin'i Dada ihany. Tsy maninona ianao? Mbola tsy naninona ahy aloha ireo jiolahy hatramin'izao e. Omen-dry zareo sakafo tsara koa na dia voahidy ato anatin'ity efitra ity aza. Fandana amin'izay ianao mandeha sao dia ho fatin'ireo tsy mivadi-drovana ireo ka! Dada, mifona aho a! Mianala a! Raha za dia tsy mampaninona ahy fa ianao anaka no tena mampitaitaina ahy ka! Tahin'Andriamanitra ianao, mandehana amin'izay sao hitan'ireo hoa! Aza matahotra fa tsy maintsy afaka ato Dada, tsy maintsy manavotra anao aho! Tsia ry anala, raha ny nakany zareo an-keriny ihany tsy hanaparany n'inon'inona aminao zanako dia vonona foana amin'izay hiseho aho. Tsy mampaninona ahy izany. Tiako ianao ry Dada, tsy maintsy avotra ato ianao. Ok izay sombiniaiko an! Tsarovy fa Dada koa tia anao foana ary akaiky anao foana. Dada a! Mifona aho a! Ok ho ahy izay. Tsy misy fahadisoanao izany anaka ary mamela anao foana koa n'inon'inona. Haingana ianao fa izay ry zareo. Ry Anala? Ah, Miora, manao ahoana akia? Vaovao, ary avy taiza akia? Vao nirava fa nandalo nividy zavatra kely tamin'ilay magazay tatsy. Hay moa. Hum, dia ahoana akia? Nilamina? Inona koa izay nilamina eo e? Mbola an-dalana. Tsisy olana intsony ny asan-dry e? Eny ange tsy dia natahorana e. Tsy izaho mantsy no tena tompon'andraikitra tamin'ilay izy fa ilay madama iray eo io dia nalamin'izy sy ny tale teo ihany. Hay kosa, maika angaha ndry e? Hum, eny e, mbola hikarakara aho raha tonga any an-trano. Hay ve e! Ndao ary ary hisakafo dia milamina e! Ateriko ndry fa aza matahotra. Ka sao dia hanahirana an-dry loatra aho? Tsy manahirana izany akia. Misy resaka tiako tenenina amin-dry mantsy. Miora, fa angaha ndry mbola tsy hody? Aleo aloha hiara-dalana aminao e. Tsy maninona na tsy tonga any an-trano aza fa mijanona aho raha tonga amin'ilay sampanan-dalana. Filaharam-be indray mantsy izao ny bus fa tsena ny andro. Oviana indray ary ity mihafahafa ity? Maninona izao raha mba miteny fotsiny hoe mba atero aho isaky ny zoma fa misy olana ny bus ry dia aterina? Ndry ihany ange no nandà an'izany teo e! Ka sao dia manahirana ko! Inona ary no manahirana amin'izany? Mety amin-dry izany raha ovaiko hanatitra an-dry any an-trano ny fandaharam-potoanako isaky ny mirava zoma ohatran'izao? Tsy maninona ary e! Misaotra sady. Sa hisotro jus kely tsika vao hody? Aa! Mbola misy zavatra enjehiko any an-trano ka! Aleo aho manaraka fa misaotra ka! Hay, ndao ary ko! Rianala? Rianala? Aiza? Eny tokoa, ary avy taiza k'ala izany? Rianala? Manahoana nareo? Manahoana akia? Mekara e! Eny hoa! Ok izao e! Veloma Miora! Rianala, dia mbola mitohy foana ve e? Za ange tsy haninona anao intsony e! Hanatitra anareo sy Miora fotsiny ny tanjoko amin'izany. Mamelà re aho da dia hijery ny endrikao fotsiny aho sisa e! Rianala, mba miangavy re ahy. Fa tsy efa niteny anao moa ve za hoe aza asiana fifandraisana intsony hoa? Alaviro impito mihodina ny tany ny fanirianao mbola te hiresaka amiko. Azonao ve izany e? Ary avelao ny tanako ka! Rianala ka! Aa! Efa tsy hitako intsony izay fomba hanazavana aminao. Tsy azonao ve izany teny gasy mazava be izany? Ma. Aa! Avelao morona ary ny tanako azafady a! Ataovy ao an-tsainao manomboka androany fa Rianala tsy tia anao ary tsy ho tia anao velively izany. Sao dia manantena ianao hoe ny nanampy ahy dia ho mora rebirebenao amin'izany aho? Sanatria! Rianala! Mitondritina be k'ala fa misy inona ry Nahary a? Tena halany ahy. Nosokajiany ho fahavalony aho nefa amin'ny antony izay tsy fantatro mihitsy. Nety ihany ilay fanapahan-kevitra noraisiko. Fa fanapahan-kevitra inona? Hum. Aoka izany ho any ka. Nahary a! Ianao ve dia hitady ratra-po amin'ny fisiana an'i Rianala foana e? Eny na dia hoe frein aza ny ataony aminao. Fa nahoana moa? Rehefa atosika io fitiavana io vao mainka miha-adala ny firehany. Nefa tsy tantiko ny mahita anao atao an'izany ka. Manindrona ny foko ny mandre anao mitalaho fitiavana nefa ankalaina fatratra. Nary a! Tsy mety ve raha afindranao izany fitiavana tsy leo tosika izany e? Miora. Eny ry Nary a! Satria tiako ianao. Fa inona loatra ny sakana? Mbola rian'ala ihany ve ry Nahary a? Ah, any tsy dia izany ka. Fa tsy manaitra anao aho. Aza misaina toy izany fa tsy ny sera natao an-dohako velively izany. Tsy dia mifanalavitra raha ny endriky ndry sy rian'ala. Fa hita ndry, samy manana ny nandraisan'ny foko azy nareo roa vavy teo amin'ny fiainana. Tena namana akaiky ny toeran-dry eo amin'ny fiainako. Toy ny fananan-dry an'i Ala ihany koa. Ary raisin'ny foko olom-paty azy toy ny anabavy izany olona izany. Dia ndry izany. Dia tsy ho vitanao ve ny hanome ahy na dia singam-pitia ihany aza e? Tiako ange ianao ry Nary e! Vonona hanampy anao foana aho. Miora, tena mifona aho akia. Tsy sanatria mankahala an-dry aho fa. Ireny efa nolazaiko tamin-dry ireny. Tsy vinavinan'ny foko mihitsy ilay izy fa handratra sy hampijaly an-dry fotsiny eo. Zakaiko foana raha izay ny tambiny. Miora, ekeko aho fa namanao. Namana akaiky ny fonao fa tsy tompon'ny fonao akory. Ka tsy namana fotsiny ange no te handraisan'ny foko anao e. Tsy zaka ny mahita ny ratranao voadona isak'izay mihetsika io. Hany ka vao mainka mirongatra te hanasitrana izy. Ianao ihany ange no teo nilaza fa rehefa atosika io fitiavana io dia vao mainka miadala ny firehany e. Tsy maintsy mandalo amin'izany io fo io raha entina mitsidika ny lapan'ny fitiavana ry Miora. Eto aho vao manaiky fa tsy izay tiana rehetra akory dia hamaly ny fanirian'ny fonao avokoa. Mandratra izany, saingy mbola ho sitrana na dia ho sarotra aza. Ao fa hanampy antsika hitady vahaolana haingana ho an'izany fanasitranana izany. Hanainga amin'ny herin'ny andro ihany. Handositra anay ianao izany? Izay ny vahaolana azo raisina avy hatrany ho antsika raha tsy te hampitombo intsony ny fanaintainana. Eny ary e, manaja ny safidinao aho. Fa mba misy zavatra angatahako aminao farany ary aho. Hum? Efa ela izy ity no nomaniko mantsy ka sitrako kokoa raha mba tsy sombaina noho ny zava-mitranga iainantsika ankehitriny. Hoe inona izany akia? Amin'ny sabotsy izao ny fitsingerenan'ny taona naterahako. Vao nifankafantatra anefa isika dia efa faniriako tamin'izany ny hanasa anareo sy Renala mba ho akaiky ahy mandritra an'izany andro iray izany. Na dia hoe tsy hisy sakafo manao ahoana aza e! Mamiko raha mba miara-paly amiko nareo namako amin'io andro io. Mba ekeo izay na dia ho fiangaviako farany aza Nahary a! Dia iny ve ndry fa hety an'izany ry Anala? Tsy mifampisaraka izany izay mirahavavy amin'ny fotoana toy izany e! Na ho ahy izany na ho azy. Fa iangaviako izy mba hamela anao hanatrika eo koa na dia hataony ho ahy ihany aza. Eny ary e, mba ho fanekeko ny fiangavianao farany dia manaiky aho. Dia mba anampio ny fiangavian-dry ihany mba hanehoany endrika tsy tezitra na dia fihatsaram-belatsihy fotsiny ihany aza. Na tsy hifandray resaka intsony aza izay tsy maninona. Fa mba aoka tsy haseho any ivelany aloha ny endriky ny fankahalana. Eny e, ao fa ho teneniko izy. Ah, dia mankasitraka be dia be ry Zda a. Tena faly tokoa aho. Indrindra amin'izao tsy namelanareo ahy ho irery izao tamin'ity andro manatokana ho ahy ity e. Sady mbola nahazo an'ireto fanomezana ireto koa. Sambako izany an! Na tamin'i Nahary na tamin'i Rianala. Misaotra ry zareo a! Tsy misy fisaorana akia. Izay no mampinamana. Miara-paly na miara-ory. Tsy misy fisaorana akia. Andriamanitra no isaorana fa mbola nampiray antsika ka mitafy fahasalamana amin'ity andro androany ity. Enga anie hahatratra ny toy izao foana ndry. Dia mbola mamerina ny fisaorana aho e! Andao ary tompoko e! Ry anala mba ampio kely aloha k'iza haka ny sakafo atsy ambadika atsy a! Ay, andao ary e! Vetivety Nahary a! Lozany vetivety ianao, azafady a! Aa, tsy maninona ka! Ary sao dia misy tokony hanampiana aloha e? Afaka manao koa ange aho e! Humm ka! Mipetraha ihany ianao fa zavatra alaina fotsiny! Andao kia moa ry anala a! Ndao ary e! Io fa lanin'ny fahanginana tato Nahary ô! Hay ndry ko! Mbola nandahatra ny fizotry ny fisakafoanana mihitsy ny somary nahelanay mirahavavy tao e! Gaga ianao angamba fa tsy misy afa-tsy jus iray vera avy no nentinay nefa. Somary gaga ihany aloha e! Efa hitako mihitsy ny vinavinanao teo ko! Kaly be izao izay avy any an! Kay inona akory! Tsisy afa-tsy vera anankitelo no ety an-tananay mirahavavy! Ao fa mbola be no avy kanjo e! Ataontsika ohatran'ny hoe fanokafana izany ito e! Dia enga anie ary ho tahaka izao foana ny fihaonantsika. Ie, dia haharitra ny 1000 taona koa ndry. Eo ary e! Dia ho antsika rehetra koa. Tchin tchin ary e! Tchin tchin! Mazotoa daholo. Humm, dia oviana ary ny handeha? Mety amin'ny herinandro ka. Miandry ilay olona tokony handray ny asako mandra-paha fotsiny aho. Nga haharitra any? Arakarany ihany. Ry anala. Fa. Fa maninona ianao? Ry anala, ao tsara ve ndry e? Fa na. Fa maninona? Aleo aloha bataina etsy ambony fandriana izy e. Kay! Ry anala, tena torana izy. Ohatray marina. Ity ny fanalahidy a, dia sokafy haingana ny varavaran'ny fiara. Haingana ianao fa za hibata azy e. Avy eo dia manomana zavatra izay tena ilaina any amin'ny hopitaly isika. Fa inona akia no niresahan-dry sy ilay dokotera teo? Fa maninona hono ry Anala? Namono tena hono. Aa! Namono tena? Ie, nitelina poizina. Andriamanitra o! Fa maninona loatra ry Anala no dia mahavita an'izany e? Fa dia efa nanahoana hono izy? Efa azo vangiana ve? Mbola tsy mahatsiaro tena hono e. Reto misy fanafody nasain'ny dokotera vidiana. Eo ary fa ho jereko any amin'ny farmasia vetivety e. Tsy maintsy mody kely aho aloha. Hadinoko nokoropahana teo ny telefaoniko. Misy antso maika be andrasako nefa. Dia ahoana raha filaharam-be ny ao amin'ny farmasia ao? Maninona moa raha tonga aho vao mandeha ndry e? Hiezaka ny tsy ho ela aho. Sao dia misy ilan'ny dokotera tampoka mantsy ka hampatezitra an-dry zareo raha hoe samy tsy eo daholo isika. Marina tokoa izany. Haingana ary ianao e! Efa mahatsiaro tena hono ry Anala. Efa nafindra any amin'ny efitry ny marary any koa ka azo tsidihana amin'izay. Eh! Isaorana ny avo. Nefa manahy kely ihany aho ny hiditra ao sao dia tsy hety aminy indray izany. Miora anefa ity mbola tsy miverina ihany hatramin'izao. Tsy maintsy manatrika azy aho e. Enga anie mba ho adinony miaraka tamin'ny tsy fahatsiarovany tena teo amin'ny fankahalany ahy. Ato moa ilay izy teo. Ato ka. Ry Anala. Nahazo. Ry Anala, efa tsy maninona intsony ianao? Efa tsy maninona ka. Ary aiza Miora? Niverina any an-trano izy fa hadinony ny telefaoniny. Tena miala tsiny fa tsy maintsy izaho no mijanona eto fa tsy misy afa-tsy Zaida manko no niandry an-dry teto. Fa raha. Fa angaha ho tokoa ianao? Raha tsy mety amin-dry ny fijanonako. Zava-dehibe ny nataonareo tamiko. Izay isaorako anareo eram-po eran-tsaina fa tsy voavaliko velively. Iza moa no mba hiambina eto intsony raha samy mandeha nareo ka? Dada ve? Tsia. Inoako fa tsy hahita izao manjo ahy izao intsony izy. Ry anala. Ok izay. Tsy handao anao izany izay raha sitrakao fa aza matahotra. Dada. Mifona. Maty izay ny raiko. Aza miteniteny foana re ry anala. Any an-trano izy fa tsy manana numéro ahafahana mampandre azy fotsiny izay. Tsia, tsy any an-trano Dada ka. Efa maty izy izay. Mifona Dada. Ry anala. Tiako foana ianao fa tsy manana safidy. Ry anala hoa. Sao dia mba midelira ary izy. Aa, tena aleo mihitsy aloha miantso dokotera haingana ka. Aiza foana koa ary ity Miora? Efa adiny firy izao nefa mbola tsy miverina foana. Mitelefaonina any koa amin'io tsy tratra antso. Ry anala anefa ity mbola tsy mahatsiaro tena foana tratran'ilay fanafody fampatoriana natao taminy teo. Ah, ah. Ry anala. Maina be ny tendako. Mba afaka omena rano aho ve azafady? Ah, Eau vive izao no mba voavimbiko ao. Mety aminao? Sa hividianako jus ary ambany vetivety? Aa ka, tsy maninona izay. Miherena kely ary e. Ao. Misaotra. Mbola tsy tonga foana ve Miora? Mbola tsy tonga izy. Fa angaha dia tena tsy mety aminao mihitsy ny mahita ny tavako eto na dia. Hahasitrana anao ety amin'ny hopitaly fotsiny ihany aza noho ny farany. Toa miora foana ny tadiavinao. Aza matahotra fa. Raha vao tonga eo izy dia andeha manaiky ahy, manaiky hiery lavitra ny tavanao. Saingy ery Nahary tsy niteny an'izany e. Saingy takatro izany na dia tsy niteny aza ianao e. Tia tena loatra ianao. Nahary a. Tsy mba nisaina na dia iray segondra akory aza ianao talohan'ny nitelemanao an'ilay poizina fa misy fo mangirifiry mafy noho ny fandaozanao azy any amin'ny mandrakizay any. Tsy tsapanao izany fa mivoy ny fankahalana loatra ny tontolonao. Nahary e. Andraso fa atsoko ho avy moa io raha mora andehanako e. Ss, aiza foana koa ary iny? Eny e, tsy manome tsiny anao aho. Marina daholo ny voalazanao. Ataovy daholo izay mety aminao. Teneno izay rehetra tianao tenenina. Efa vonona ny hizaka inona ny ho fatiko aza. Ka nisafidy an'izany ianao satria loza ho anao ny fihelingelenako eo amin'ny fiainanao. Afaka miteny izay azonao tenenina ho ahy ianao teo. Tsy hamaly anao intsony aho, tsy hanazava akory. Nefa mialohan'ny hitrangan'ny rehetra, alohan'ny hanapahanao hevitra farany dia tiako raha mba mihaino ahy vetivety ianao, eny na dia mandra-pahatonga ny miora ihany aza. Aa ry Anala, angamba tsy dia ilaina intsony izany araka ny efa nolazainao teo. Saingy tsara ny hainoanao azy. Tsy fanazavana akory fa fitantarana fotsiny. Miangavy farany aminao Anahary aho. Mba henoy ahy aloha ary aza tapahana ny teniko. Taorianan'ilay nihaonantsika voalohany tany an-tranon-dry Miora, tafaresaka izay mirahavavy indray andro. Ary avy aiza ka izany? Niara-nisakafo tamin'i Nary aho. Hay! Toa falifaly be. Ka nahafinaritra ako. Satriko foana aza. Zany e! Tsy fantatro fa na izy koa lasa nahafinaritra ahy. Zany ô! Fa angaha akia mbola tsy manambady izy iny? Tsy manana ny tena? Angamba. Tsy dia haiko loatra aloha e. Ny fanambadiana, mino aho fa mbola tsy anatiny izy e. Ny olon-tiana lasa. I tsy dia mampiasa saina ahy amin'izany ka. Ny endriny kanto manaitra ny foko izao no mahavariana ny masoko loatra. Izany hoe. Tiako izy. Tiako sahady. Dia ahoana akia rehefa manana ny tiany ka? Tsy dia inoako izany e. Tsy tokony hifandray be amiko toy ireny izy raha misy an'izany mantsy. Fantatro tamin'izany fa manam-pitiavana anao Miora, saingy tsy nampoiziko ilay tenin'ireny sofiko indray andro. Fantatro tamin'izay fa manam-pitiavana anao Miora. Saingy tsy nampoiziko ilay tenin-dreny sofiko indray andro. Ry anala, eny e, tia anao aho, tena tia anao. Naika hanazava ny momba an'i Miora taminao aho tamin'izay fa tsy hitako izay hanapahana ny teninao. Moa tapak'ilay appel nampilaza ny fihetsehan'ny aretin'i Dada koa ilay resaka ka vao mainka tsy nitohy tanteraka. Indray andro. Andraso ity. Oay e! Fa inona akia ity? Araka ny endriny ivelany ko fanomezana io. Avy taiza? Tany aminà ary. Ho an-dry hono. Zany? Oay! Misaotra azy akia a! Dia misaotra an-dry koa nitondra azy. Aza misaotra fotsiny moa fa mba sokafy raha mahita e! Andraso tokoa ary e! Oay ô! Inona akia? Bracelet akia! Ouay, tiako be! Ary ilay nanolotra azy? Tsy fantatro. Fa fantatro fa tsy mankahala azy ndry. Satria lehibe ny vitany tamiko. Saingy nitatra ho fitiavana. Fa nga nareo akia efa miaraka? Raha tsy teo ndry. Miora. Ndry ny sakana tsy iarahany amiko. Miora. Namako ndry ary. Mila manampy ahy ndry raha tena nandray ahy ho namana tokoa e. Ataovy izay iarahanay sy Nahary. Amin'ny fomba ahoana akia? Sao dia. Aza miresaka na mifandray aminy intsony. Miora a! Sao dia tsy mety kosa akia izany a! Fa tsy maintsy atao ndry. Tsy maintsy hoy aho. Miala tsiny amin-dry aloha ry Nianala fa amin'izao ora iresahantsika izao an, dia any amiko ny ray ndry. An? Maninona? Ho entiko any ry anaporofo rehefa avy eo fa aza manahy e. Ny takalony. Mila manaraka an'izay lazaiko rehetra ndry mandra-piarahanay sy Nahary. Azon-dry izany? Miora a! Sao dia tsy mety akia izany a! Aza atao an'izany akia i Dada fa marary ange izy e! Tsy haninona azy aho raha manaiky mora ndry e! Havotsotra ihany izy raha tanteraka ny nofinofiko. Ka ahoana? Indray akia! Eny ary e! Manaiky aho. Nitebiteby momba an'i Dada foana aho nanomboka teo. Tsy sahy nizara ny ady saiko na tamin'iza ihany koa fa mbola tsy te hamoy azy. Nangidy tamiko izany saingy tsy maintsy natrehako, tsy maintsy nekeko. Niantso ahy tamin'ny telefaoniny ny ora indray maraina mba handalovako any an-tranony raha vao mirava. Tamin'izay no. Ry anala, tsy nety ilay izy. N'inona akia ry Miora? Mila velon-dia any aminy ny fanomezana iny. Le bracelet ve? Ie. Tongava ndry any am-piasana mamerina azy. Dia asehoy aminy koa mandritra an'izany fa tsy misy ilàn-dry an'izay fanomezany any, na izy nanolotra koa aza e. Tandremo sao dia tsy tontosa fa tsy lavitra anareo aho mandritra an'izany an! Tadidio foana fa eo am-pelatanako ny ain'ny raindry. Tsy fantatro, tsy nety vita foana. Efa mba nivavaka mafy ny hahatanterahany ery aho fa te hanafaka an'i Dada. Mangovitra sy mitebiteby mafy foana aho isak'izay mahavoaray appel avy amin'i Miora. Dada foana ny ao an-tsaiko. Indroa monja aho no mba navelany nitsidika azy tany. Nasain'i Miora tonga tany aminy indray aho indray andro. Mbola tsy ampy anie ny teny nataon-dry azy ireny e! Tsy nankahala azy angamba. Mila manao azy an'izany ndry mba hahatovoka azy tanteraka. Izao an! Hiara-hody izay rahampitso tolakandro dia andraso tsy lavitra ny toeram-piasana. Manaraha sisin'arabe fa tsy maintsy ataoko izay ahitany sy iresahany amin-dry. Tamin'izay ilay resaka nifanaovantsika talohan'ny fanenantsika androany. Tsy haiko. Tsy haiko izay resakareo taorian'izay. Fa nolazaina tsy nampoiziko loatra. Mba faly ery ihany lasan'i Miora fa androany no tapitra ny fifanarahanay. Androany hono ny raiko no heverina any an-trano. Saingy. Ireto amin'ny vera ireto aloha entina fa rehefa avy eo ampanarahana ireto amin'ny tavoahangy ireto e. Ity ny an'i Nahary. Fa jus inona akia ity? Angaha ity no tena tiany? Ito ny tavoahangy nakako an'iny ka. Ny ahy koa akia ataovy amin'ity ka. Maninona moa raha mba hoentina miaraka amin'ny tavoahangy mihitsy e? Avelao aloha io fa mampidina raha iny koa no tian-dry e. Dia tandremo sao mifamadika amin'ilay an'i Nahary teo a. Tsy azoko. Fa nga tsy iray ihany ireo misy izy ndry teo ka. Misy poizina indray. Miora. Poizina? Chut! Tenena moramora. Sao dia hamono olona ary ndry ry Nora? Ka tsy tia ahy izy e. Dia hovonoina? Rehefa tsy ho ahy dia aleoko tsy ho an'ny hafa koa. Raha vao misotro an'iny izy an, mbola afaka mamelona azy aho eo am-pitsaboana azy raha toa ka mbola hiova hevitra farany izy. Raha mbola ho tsia foana dia ataoko mampamangy any amin'ny vary tsy mifody any. Miora! Fa misy dokotera nampiomaniko ny amin'izany ho avy eo. Miora hoa! Sao dia tafahoatra loatra akia! Aa! Tsy! Tadidio fa mbola ao anatin'ny fanarahantsika izany an! Sa tian-dry Apollo avokoa aza indray ndry? Zao an! Raha vao matelina io jus io izy dia avy hatrany ry dia miala fa anay ny sisa. Asaiko aterin-dry zalahy alohan-dry ihany ny dadan-dry. Ka tsy tokony nafaran-dry taty ange raha izany e! Nahoana moa? Amin'izay raha be tatasika any amin'ny polisy any dia indry no tratra fa nanapoizina azy. Ny ratsan-tanan-dry sy ny azy ihany izao no voataratra amin'iny very iny. Sady tsika telo ihany no tato e! Nefa nahoana ndry no tsy hita tampoka rehefa avy eo? Mba mailo ry kiala a! Dia mahaiza manakombona an'io vavy io foana fa sioka tokana indray mandeha monja dia bye bye dada a! Andriamanitro o! Nahoana loatra ary ity namako ity no dia lasa demonia sy tandroka ohatran'izao? Dia noho ny fitiavany an'i Nahary ve e? An? Fitiavana? Ary andao amin'izay e! Tandremo sao misy mipika izay teniko izay a! Dia Miora ve no nahavita an'izany rehetra izany e? Noho ny fitiavana, noho ny fitiavana dia vitany. Ka raha azoko tsara ange izany nisotro sy nisy poizina e! Nefa inona ny antony nilazana hoe namono tena ianao? Eny e, namono tena tokoa aho, tsy laviko izany. Betsaka ny zavatra nampanaovina fa tsy ho vitako kosa ny hanolotra zava-mahafaty hamoizana ny ainao. Tsy ho vitako. Eny na dia poizina lehibe ho an'ny fiainako ary izany. Ry Anala, nampifamadihanao izany ilay jus e! Ry Anala, tena izany ve? Naleoko nisafidy ny hamoana ny fisiako raha tsy maintsy ho izany ihany. Andray akia. Tsy fantatro fa tara loatra angamba ny fieritreretako fa nibaiko ny foko no voaraiko avy hatrany. Naleoko nitelina ilay efa fantatro hoe poizina mba. Andray ry anala. Tsy tokony nanao an'izany kosa ianao e. Saingy nataoko izany. Mba vitako ihany koa satria tia anao aho. Ry anala. Kay. Kay. Ry anala. Fa maninona ianao e? Fa maninona ianao? Kay. Misy. Misy marary ahy mafy eto an-kiboko. Fa inona re ity e? Andraso aloha fa hiantso dokotera vetivety aho e. Vetivety an. Efa tsy maninona intsony ianao? Efa tsy maninona aho ka. Amin'ny firy kay izao azafady? Andraso e. Oay. Efa amin'ny 10 alina. Naharitra loatra ny tsy fahatsiarovanao tena. Misy sakafo nafarako avy any an-trano io sao dia hihinana ianao. Misy rano sy izay tokony ilaina koa ireo. Ok izao fa mbola mavesatra ny kiboko. Fa angaha mbola marary e? An? Ny raiko nahary ahy. Aza matahotra fa efa nandefa polisy nijery azy aho ka. Polisy? Izay aho vao tsy hananan'i Miora Indrafo intsony ange. Efa nikarohana koa izy fa aza matahotra ianao e. Raha sanatria ka migadra amin'izany izy ka. Tsy maintsy faizina ny mpanao ratsy ry anala. Tany misy fanjakana eto fa tsy hoe hanaovana an'izay mahafinaritra ny tena fotsiny ka na dia hampidi-doza ny hafa aza. Nahary a! Mba fitiavany anao ihany anefa ange no nanatanterahany tsy satry an'izany e! Nohitsahany hatramin'ny finamananay mba hahato ny faniriany. Saingy tsy natao hiara-dalana izay ry anala a! Tsy navelan'ny fitiavana hikambana satria tsy mitovy loko ny fitiavanay. Ny azy mora mivadika ka tsy mihorohoro ny hanao zava-dratsy akory. Fa. Aa. Aoka aloha izany ho any e. Tsy mbola mahazo mandrera-tena loatra ianao hoy dokotera. Mila maka aina tsara hono mba hiasa araka izay ilana azy ny fanafody. Eny ary e. Dia mba tairo ange ahy azafady raha mba mahazo vaovao momba an'i Dada ianao e. Izany izao no zavatra tena mampitebiteby ahy fatratra. Misaotra betsaka ry Nahary a! Lehibe ny vitanao tamiko. Satriko hamerina an'izany 600 amin'ny 1000 na dia tsy hahonitra an'izany akory aza. Misaotra re a! Andriamanitra anie hamaly fitia izato eny. Tsy misy fisaorana akia. Ny fahasalamanao no valim-pisaorana lehibe indrindra ho ahy. Ary isaorana ny ahy fa nomeny ahy izany. Ary nanao ahoana ny vaovao momba an'i Dada? Miandry antso avy amin-dry zareo mihitsy isika izao. Hampilaza vaovao eo ry zareo rehefa avy eo. Aza matahotra ianao e. Ary miora ry Nahary? Vaovao momba azy mianaka miaraka mihitsy angamba izany ka. Hay kosa. Fa hono hoa? Ohatrinona moa ny fitambaran'ny vidim-panafody rehetra teo fa ho averiko ny anao. Ny lany rehetra teny amin'ny hopitaly mihitsy moa izany e. Efa nataoko toy ny adidy rehetra ireny ry Anala. Noho ny amiko ange no nahatonga anao narary tsy satry e. Noho ny fitiavanao, ny fitiavanao ahy. Sambatra tokoa izay mahafoy ny ainy ho an'ny tiany. Vitanao ara-bakiteny izany. Izany ny fitiavana ry Nahary a. Misaotra akia. Nanafenan-dry an'izany tsy fidiny no saika nanova ny diam-piainako. Fa ny fanehoan-dry azy ankehitriny kosa no namafa ilay raho-matevina nanaharina foana ny tontoloko 3 volana mahery izay. Ndry irery akia no fahazavam-piainako a. Manome toky an-dry aho fa hahafoy ny amiko rehetra ho an-dry mandritra ny andro iainako. Ampy ho an-dry. Mihoatra aza. Dia tsy handao anà intsony izany Nahary e? Eny akia ry Anala. Ho eo akaikin-dry foana na oviana na oviana. Ah, misy olona izany? Mety ry zareo angamba izay. Fa ry zareo iza? Andraso aloha hampandrosoako izy dia ho hitan-dry e. Mandroso nareo, mandroso tompoko. Ah, Dada! Dadako marina. Ny zanako. Mifona Dada, mifona, mifona fa no sady nizaka ny tsy fidiny toy ireny ianao. Aoka izay anako, aoka izay fa efa tonga ahy. Tsy maninona Dada. Salama tsara sombinaiko fa aza be ahiahy intsony ah. Ary aiza i Miora? Efa voatazon'ny polisy izy. Ah! Tsy nataony inona ianao omaly? Any e! Omaly atoandro no nafindran-dRareo tany an-tranon-dry Miora aho. Soa ihany fa tonga ara-potoana ny polisy. Tamin'izany no nahatratrarana an-dry zareo. Andray! Tena tsy vanona Miora ry Dada a! Namana mpamadika. Ao fa efa nandray ny valin'asany izy e! Raha tsy nahary nampandre faingana an'ireo polisy ange izany ry Dada dia tsy fantatra ihany izay nataon-dry zareo e! Tena misaotra azy tokoa aloha a! Fa aiza moa izy teo e? Mbola miresaka amin'ilay polisy nanatitra teo am-baravarana ao izy e! Hay! Dada ô! Monanaka. Tena faly aho. Tsy nanam-po intsony ny hifanatri-tava aminao aho. Indrindra mbola velon'aina ohatran'izao. Indrindra koa izaho voatazona teny amin'ny hopitaly ireny. Fa nga niditra hopitaly ianao anaka? Efa tsy manina intsony ianao? Ie. Mampalahelo ahy Miora, migadra ny niafarany. Ka sahy loatra ko. Nibaiko ny fo loatra izy e. Zany ange no nanaovana an'io loha io ao ambonin'ny fo e. Manaonao foana io fo io raha tsy baikoin'ny saina. Na za koa aza ange ry Nahary e. Nanaonao foana ihany raha zany e. Mifona ary ahy. Ny an-dry nge ho fanavotana ny aiko no nanaovan-dry an'ireny fa tsy fitiavan-tena hampahory ny hafa toy ireny nataon'ireny. Ao fa omeko valisoa lehibe indrindra ity tompon'ny foko ity. Ah, inona moa ilay izy e? Nefa tsy valisoa ny ilaiko avy aminao. Ah, efa fantatrao ka. Andraso. Ity. Inona akia ity? Sokafy e! Waah! Ary toa ilay bracelet tamin'iny ihany? Fa tsy averina intsony e! Dia jereo koa ilay ao ambany. Ah! Toa peratra tsara tarehy ry Nahary! Ry Anala, meteza ianao ho fanilo hanazava hatrany ny fiainako. Vonona ve ianao raha ho fidiako ho ravaky ny tokantranoko? Eny ry Nahary a! Vonona aho. Tsy hatery fa vokatry ny foko. Ah, ndray. Misaotra betsaka Malala. Etsy ary, ity peratra ity no marika sahady fa fofombadiko ianao. Ay, ho ao azy e. Fofombadiko ianao manomboka amin'izao ora izao. Ary amin'ny herinandro ihany dia aseho antsika ampahibemaso izany. Oay! Misaotra akia a! Sambatra be sahady efa manana anao. Angaha misaotra fotsiny kosa e! Eo ary e! Eny ry malala a! Amin'izao ora izao koa ny anekeko fa mifamofo isika. Ndrasa! Atolotra anao koa ity rojoko ity ho marika fa tsy hivadika aminao ny foko. Atokako anao irery mandrakizay. Satria. Satria tiako ianao. Record FM nanolotra anao teo. Satria tiako ianao. Nosoratan'i RS Zita. Lila. Ilay nazoto. Olo-ravaka. Ary nofy. no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Satria tiako ianao.